Ka somary natahotra ihany ako nieritreritra ny vaovao entinao ka. Inona moa izany ilay tena mampatahotra anao e? Izay vaovao entinao any fotsiny no tena mampatahotra anahy. Io madama io an, io no nandoa ny hotely retraretra sy ny notany retraretra tao. Ka rehefa nisy olana amin'izay izy an, dia nitsoaka tao amin'ilay hotely izy, hany ka na ilay responsable tao amin'ilay hotely ara tsy nahafantatra koa hoe efa lasa ilay rivotra. Fa le ma, ka eo ange le iza le madama? Tianao fantatra ilay madama? Zay no tena tiako fantatra. Mitonia tsara ary ianao. Le madama ange tsy iza fa i madame Catherine e. Madame Cat, i mama? Tonia tsara ianao. Mamanao, reninao i madame Catherine no tao ambadik'io zavatra io. Tsotra fotsiny ny teniko, henoy tsara Bolida non. Anay an, oui. Mazava? Ka ny anay maman tsy fantatra hoe maty sa velona. Ndeha hianatra koa aho sao dia tara eto. Ary mba moramora ihany ny vava e. Aleo koa handeha rehefa tsy hiresaka amiko intsony ndry e. Sady izay koa ny fahendrena, samia manao ny asany fa tsy fiainan'olona ny atao resaka eo. Miala kendry. Maninona ry vlolona? Mazotoa e! Mampalahelo ihany mahazo an'i Monsieur PDG raha izany an! Tena mafy mihitsy aloha ny mahazo azy e. Ratoky a! Aleo lesy mba torotoroina lany amin'le fandihany rehetra fa tena vovolohany mihitsy le za zao hoe miasa aty amin'ny chantier aty ohatr'izao e! Tsisy tokony hatahirana herinandro lany izy ny ato a! Atorotoro an'lah daholo fotsiny izay tokony atao an'lah dia elah ange ohatran'ny olona mba mora atoro ihany. Voavaha zay dia efa faly be ny ndry fa voavela ny heloko ozy mopera, za nihirahiraina eraky ny lalana angaha tsy tapa-tsinay mihitsy aho. Tsara izany. Ndry mihitsy ve ki ty? Fa very ndry fa iza ary an? Ndry ary akia tena tsy miova mihitsy an! Tena ela akia zay tsy nifankahitana izay ka! Sady za akia zao tena mila miresaka amin'olona mihitsy an! Faly mihitsy aho nahita an-dry fa zay, hariva zay. Ok ary e! Aiza izany fofona izany? Fa fofona inona koa no tadiavinao e? Ray moa tao. Fa fofona inona koa no henoin'ny tondro izany? Trondro angaha ny laoko ao? Ahoana koa ny ahenoanao an'izany fofona izany? Tena heveriko fa trondro ny laoka noentinao ko. Dia za zany lazainao fa misy fofona trondro? Ty koa miseho snob e. Tsy miseho snob mihitsy aho fa zatra ilay sipa kely ilay manitra be ireny aho. Za angaha midongy ho tiavinao? Otri, ka ianao tafiditra anatin'ny répertoire-ko akory moa? Miseho milay nefa lalana ny atao vovoka ny lalaovina. Ok tsy ry leny a! Tena reny ary mila hoe mianatra valo taona. Voky ingénieur anao vao afaka manamboatra lalana zany. Ishi! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angamba e Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Ary mbox avy eo efa mba nahita an'le inona le dessin animé misy zazavavindrano ireny e? Za zany zazavavindrano? Aiza kosa e! Fa inona mampime an'ity eo e? Fa efa nahita an'ireny ve aloha mbox sa mbola? Efa nahita aho. Dia mitovy an'ireny zany ianao? Ka ange tapany olona dia tapany trondro e! Dia misimisy fofofofon-trondro koa izany ve ireny? Tsy mino kosa aloha aho e, tsisy fofona izany ireny. F'inona no tianao hatongavana e? Ohatr'ireny ny sipa keliko ry neny a, princesse kely. Masiso kely. Za nga midongy ho tiavinao. Za nga moa miteny hoe midongivy ianao ho tiaviko. Fa mba mampahafantatra anao fotsiny aho ohatrohatr'izany ny sipa miaraka amiko. Miverimberina be koa izany resaka izany fa io sakafonareo dia hoano. Fa ireo vilia ireo angaha tonga dia hoentinao izany? Ie ko, andeha ho sasako ireo ko. Dia ahoana? Dia atao adina miaramila izany ny nihinanan'io sakafo rehetra rehetra io? Na adiny inona na adiny inona tsy haiko fa mila entiko fotsiny ireo fantatro. Aa, dia aleo antsoina aloha izany raha tokony dia miaraka amin'ny kary eto ihany. Fa aiza izy? Ry alavidavitra ry lery a. Hoanina ianao dia antsoiko izy e. Aa, tsy mety izany. Aleo miaraka. Tonga eto izy dia miaraka misakafo. Tiako miseho mahalala fomba. Normal anie ny zaza tsara taiza fa tsy hoe trondro kely nompiana teny amin'ny teny amin'ny dobodobo rehetrarehetra teny akory. Zay zany fa hiantso an'i Toky aho. Madeo ô! Oui, ahoana akia? Efa taitra angamba Madeo? Midira e! Ie! Za ange amin'izao mifoha maraina be foana e! Dia inona izany no ataon'i Madeo rehefa mifoha? Saika handeha hamonjy lamesa maraina fa matahotra mpanendaka dia aleo ato an-trano ihany aloha mivavaka. Tsara kosa izany ko. Dia efa mpanao an'izany izany Made e? Aa, vao androany ka. Gaga manko. Ohatran'ny tsy nahatrikaritra an'izany aho hatramin'izay. Fa inona izany mahatonga an'i Made hanao an'izany? Ka izay sy maman anie nandeha hivavaka tamaly e! Le omaly hariva iny ve zany? Ie. Ohatry ny efa elaela ihany aho manko izay ko tato ko. Ohatran'ny tsy mbola nahita anareo nandeha nivavaka zany mihitsy. Fa misy antony manokana ve mahatonga anareo manao an'izany? Ie, misy antony be mihitsy. Azon'i Made tantaraina anah ve? Izany akia fa ny zavatra nampiasa saina be anah izay aho. Made koa ve dia hanana zavatra mampiasa saina raha tsy hoe fianarana? Humm, tsy fianarana ilay izy ka. Raha ny fijeriko anao izao aloha dia tsy hanana zavatra hampiasa saina mihitsy raha tsy hoe fianarana ihany e. Humm, ka tsy fianarana ilay izy ka. Nisy zavatra nandaingako izay dia nahatsiaro meloka tamin'ilay izy aho. Ny olona rehetra ange akia samy mandainga kely daholo e. Ka izany anie tsy lainga kely e! Tena mety hahafaty mihitsy. Humm, sambako koa za mahita hoe lainga mahafaty izany ko. Dia fantatr'i mamanareo izany ilay lainga? Ka izy mihitsy ary no nampandainga anako. Dia izay izany nitondrany an'i Made mihitsy? Ie. Niteny an'azy aho hoe tena mahatsiaro meloka aho aza tamin'ilay zavatra nampanaoviny anà. Dia noentiny nandeha nikôfesy aho. Tsy nandeha nivavaka izany nareo omaly iny fa nandeha nikôfesy? Ka mikôfesy anie mialohan'ny hivavaka e! Kay ve e! Dia mahatsiaro ho afaka izany izao? Ie, tena maivana mihitsy aloha za izao e! Fa mikasika inona ilay lainga? Liliana koa hatry ny polisy. Be fanontaniana tsy. Aiza kosa dia hoe polisy e! Mba liana amin'ny zavatra mitranga ato an-trano fotsiny aho e! Fa efa vita ve aloha ny sakafo ao e? Hay! Ie, izay mihitsy moa no niakarako taty fa tsika koa varian-dresaka ko. Ka andao ary izany hisakafo, za zany noana be. Ndao ary e! Toky ah! Toky! Anao ry mbola? Hanatitra sakafo re ah! Dia aiza sakafonao eo? Ery am-bolida ery fa izy ndeha hono tsy hinana raha tsy eo mihitsy ianao. Mba mahalala fomba kosa izy izany ka. Tsy azoko mihitsy. Inona no tsy azon-dry aminà? Ny namanao iny ka. Indraindray ohatry ny mahalala fomba dia indraindray ohatry ny tsy mahalala fomba. Tsy aiza koa misy olona ohatr'izany ry Mboky sa? Rehefa mahalala fomba dia mahalala fomba dia rehefa tsy mahalala fomba dia tsy mahalala fomba. Eny e, any aloha izay e. Jereo amin'izany ko, iza raha hono raha tsy eo ianao vao dia izay izy vao hihinana. Dia jereo aiza amin'izany ilay tsy mahalala fomba. Ka jerenao nge e, za nge lazainy fa misy fofona e! Iny indray tsy hitako le. Dia inona izao mampiomehy anao amin'izany? Ah, ka mety mba misangy kosa nge izy miteny an'izany e. Fa za ve dia fisangy ry Toky a! Fa elah koa za mahare fofona amiko. Fa na dia olona voan'ny sery kosa ary moa mboky sao tsy hay avy eo tsy hainao an'izany e. Za aloha tena tsy te tsara velatsihy anao fa matoa izy miteny an'izany an, maheno koa izy, za koa mba maheno. Fa na mety mba misangisangy aminao koa izy. Fa zany ary ve dia fisangy ry Toky a! Eny e! Fa mba raiso mba ho lesona ho anao zany le izy e, mba misasa matetika de zay moa tsy hisy fofona heno intsony. Ka lazain'i Farine Princesse ireny hono ity fa ireny hono manimanitra fa tsy ohatranao. Hainy! Fa nga hono ianao tia anazy? Inona koa ny ilavako olona ohatry ny manevateva. Ambava tsy tia nampota Ralila. Fa inona no tian'ny mpanoratra ho lazaina e? Nareo nge, ianao anie izao mody tsy tia tsy tia eo nefa vao mahita an'i Bolida dia midobodoboka be fonao. Ny namanao mihitsy no tsy azo. Mahafinaritra anah mihitsy rehefa tonga aty ndry. Sady miresadresaka afaka ihany ny androko. Ok zay re ry Toky a! Ndao andeha hisakafo amin'izay fa nen'lah ve miasa mandeha dia nenah mihantona. Ary ndry aza mba tezitezitra amin'ny bolide ohatr'izany fa olona mahafinaritra ange iny e! Za kosa aloha raha zao no toa za tsy hifankahazo amin'izany mihitsy e! Nareo koa nge tsy azoko mihitsy e! Samy be mahay vava anie avy eo samy be taraina aty aminah ihany. Ka izy ihany oko! Ka ianao kosa ange no nanomboka e! Tamin'ny voalohany iny tsy nanao an'izany mihitsy. Dia za zany namparatsy azy? Za tsy niteny hoe ianao no namparatsy anazy fa za anie nahita an'iny voalohany e, tamin'ny voalohany izy tsy nanao an'izany mihitsy fa ianao no nanomboka voalohany a, dia lasa nanisy barrière be izy dia lasa mifamalivaly foana nareo. Humm, mba marina ry Toky raha dia ho haiko ny hiresaka amin'iny ohatran'izao fomba firesako amin'lah zao. Humm, mba mila miezaka kely koa amin'ny fiainana ry Mbox a. Ndao ary. Madame Nadia. Hono hoa, efa nafaranao ve rafy hoe inona ilay zavatra itadiavana anà? Sao dia hoe zavatra maika? Sa andraso aloha hanontaniako izy sao dia tsy dia maika e! Tsy maika ve dia hitady anà izy e? Ka sao dia mba afaka miandry izy ko? Raha izao fahitako anao izao mantsy ohatran'ny tsy dia tsara mandray décision loatra. Eh, marina koa aloha izany fa tena tsy ao mihitsy koa za zany aloha tena hitako tena tsy. Humm, ka izay indrindra no itenenako hoe tsy tokony mandray décision ianao, tena tsy ao tsara mihitsy ianao. Ah, tena marina mihitsy aloha izany e, tena hitako hoe tena tsy ao mihitsy aho. Fa maninona raha teneno aho Rafy e, aleo fa raisiko première heure rahampitso izy, raha ohatra ka hoe afaka mba miandry any. Eny tompoko, andraso fa teneniko izy. Dia hitanao an, tonga dia alamino daholo ny asantsika rehetra rehetra, izay asa misy ao, dia mba tonga eo fotsiny aho maraina fa soa fa tsy maninona rahampitso. Eny tompoko, dia mazotoa ianao dia maka saina tsara mihitsy aloha Monsieur Caleb. Eny, misaotra betsaka akia. Izay an! Eny ary tompoko. Eny ary. Ahoana ity fahitan'ny lany asantsika androany? Ny lafiny inona no tianao ho fantatra? Amin'ny ankapobeny mihitsy ka. Amin'ilay tsy lava be raha tantaraina dia. Ah! Izy mihitsy velabelarina be fa amin'ny ankapobeny fotsiny e. Ka zao, za zao an, hiteny ny fomba fahitako azy, ialahy an, hiteny ny fomba fijery ny asako, dia avy eo an, ialahy tena miteny hoe tsy maintsy hanintsy ny diso ialahy e, dia avy eo an, hanome lesona anah hoe hanatsarana ny fomba fiasa manaraka, zany ve tsy lava be le. Eny e, marina zany, tena lava be marina. Aleo rehefa any amin'ny alina tsika vao miresaka e, zay vao amin'ny dortoir. Eny, zany hoe fa hono nareo moa zany manao valam-boky zany. Fa ngaiza mitaraina aminah? Tena za lesy tena lasa sahirana, za maneranelana ny isan'isan'andro io tsy haiko. Tena aleo hilamina raha toky a! Fa zao, premièrement za za tsy mila mpanelanelana zany. Déjà iny sipa iny tena tsy tsy tia an'iny lesy ah. Ka tsy le manelanelana ohatr'izany nge no tiako tenenina an'lah e. Aa aleo mazava manko le resaka. Aza matahotra ialahy fa mbola tsisy resaka an'izany mihitsy aloha hatreto. Hatreto ahoana? Mbola, lisa zao mbola tsisy resaka fitiavana mihitsy fa ny aoriana kely ao no tsy fantatra. Zao raha toky a! Tonga dia esory anatin'ny saina zany. Fa iny sipa iny tena tsy goako mihitsy iny. Fa nga dia tena ratsy be mihitsy ny fahitana anazy iny? Za nge tsy niteny hoe ratsy izy e! Fa samy manana ny goany ny olona tsirairay. Izy manko mitaraina be fa lazain'i Lava misimisy fofona hono izy ka. Ka afaka miteny mifanohitra amin'izay ry ve nefa re lahy e? Asany kosa ry lesy tena mandatsa ange ity zany telina zany e. Zay zany aloha c'est la vérité qui blesse a. Dia ahoana ary ny fiatalana azy e? Io moa lesy no teneniko anazy eo fa nasiako nasaka naka sakaizan-drano fotsiny izy dia tsy haiko. Dalam zany e! Marina ange ny teneniko za matoa lah miteny an'izany e! Ka hitan'lah le fofona ve izy e! Eny le fofona fa le mifoha amle miteniteny olona le izy tsy mety e! Tsy mety mihitsy. Za nge le tsy tokony hitenenenina aminy e! Fa izy le miseho manindry bokotra be ty no tena tsy naitrako mihitsy. Dia lisa zany isaky ny mihaona dia efa lasa vangy foana. Afaka milamina ange lesy Rainay zany e. Dia inona moa no manakana lisany tsy hilamina? Tsy izy le miseho milay be ty tsy zakako ka. Tsy avelao lesy izy hiseho milay ihany e. Rehefa reraka izy mijanona eo foana amin'ny farany. Marina aloha izay lazainy. Rahalahy ty manam-pahendrena ihany an. Aiza koa lesy dia manam-pahendrena fa le miady lesy no tsy mety. Aleo fandefitra foana. Marina lesy zany an. Tsy mba amin'izay aloha any amin'ny dortoir aloha izany ka. Tonga dre e! Efa ela angaha kindry iny teo? Non, vao eo ka. Dia ahoana akia? Inona vaovao ndry? Tsy dia misy lazaina akia ny amiko a! Fa. Fa reo mifankahita. Zay. Tsy aleo atao aloha ny commande e. Ndao ary aloha akia atao ny commande dia sady miresaka ihany tsika avy eo a. Ay, marina akia izany a. Aa, tsy aleo maka jus aloha? An? Dia. Angamba dia ity flotte bleu ity angamba no ataoko an. Ary miaraka mitovy mihitsy isika sy. Tonga dia ataovana croquis an. Dia inona ny jus indray? Ah, tsy atao ndry mety daholo. Ok. Teo aky. Aiza ny vadin-dry izao? Any ankizy any ah. Merci. Ok, tsy inona aloha. Eny ary akia. Dia tsy mivady intsony izany nareo? Non. Fanambady izay efa hitan-dry ihany moa ity fiainana miaraka amin'ny vazaha ity e! Union libre akia! Dia tsy misy mifampiaro ve? Mifampiaro ahoana moa ity ndry tenenina? Saro-piaro akia ndry koa! Hay ve! Aa! Tamin'ny voalohany fotsiny aloha tena tsy zatra mihitsiny e! Tena ohatran'ny hafahafa be fa rehefa taty aoriana ohatran'ny mandeha ho azy mahafinaritra indray ary. Dia ndry izany izao tsy miaraka amin'ny olona hafa? Ndry ty koa dia misikotra lalina mihitsy. Any ianao fiainana mandeha ho azy e. Tsy mitovy amin'ny an'ny olona rehetra. Ary ny an-dry aloha manao ahoana ny vaovao an-dry? Lasa aloha mahagaga anah tokoa ohatran'izany fiainan-dry izany. Tena ohatran'ny mbola tsy fahita. Ie, ny anah tena hafa amin'ny olona rehetra mihitsy ny anah. Ary inona aloha ilay tian-dry tenenina amin'ny an-dry kosa e? Tokana ankizy zanako a! Satria maty ny vadiko. Aha! Hay ve maty ny vadin-dry e? Dia tsy nanambady intsony ve ndry avy eo? Efa izy akia no efa nekeko ho anjarako, dia najanoko hatreo. Dia ny zanako lahy koa ara, tokana ihany koa ny zanany. Hay! Hay ve tokana koa ny zanak'i ndry lahy e? Ny zanaky ny zanako lahy tokana koa. Dia nijanona tamin'ilay zaza tokana koa ve izy? Maty koa ny vadiny ka. An? Makarary koa ndry izany. Dia ahoana akia? Dia tsy nanambady intsony ve izy fa dia sady nijanona tamin'ny zanaka tokana io? Nanambady izy, misy vehivavy faharoa any, vadiny faharoa. Sady misy zaza ny lazain'io vehivavy io fa hoe zanak'i zareo. Nefa za akia tsy mino an'izany e, tsy inoako izany. Fa ahoana kosa akia? Izany hoe tsy matoky an'io vady vinanto ndry faharoa io zany ndry raha azoko tsara? Ie. Satria an, za raha mieritreritra mihitsy hoe izy mihitsy no namono an'ilay vinantoko voalohany. Fa ahoana akia? Izany hoe mifandrafy izany zareo dia miady place e? Izy no miady place fa ilay vinantoko voalohany tsy nieritreritra an'izany akory, tsy nahalala izay tany ambadika tany akory. Mba grave koa izany fiainanareo izany ka. Eh, izany no iainanay ao an-trano ary. Tsy mifampatoky izany nareo raha azoko tsara ange e! Humm! Sarotsaromana fotsiny eo e! Mba tsy hampikorontana ny sain'i Koto kely. Tena henjana akia izany a! Zay koa ny akia no tena raharaha amin'ity le manan-janaka tokana ty e! Ka vitan'izany ihany e! Fa ahoana akia? Noho ny ataon'izy mianaka, lasa koa ilay zafy. Fa lasa aiza? Nitsoaka retsy e! Tsy hita izay nalehany. Aa! Dia tsy hita mihitsy ve? Tsy fantatra hoe lasa aiza na lasa aiza? Tsy fantatra na maty na velona. Ary izany izany tena mahatonga an-dry tena miteny hoe mafy ny fiainan-dry io e! Tena miteny an-dry aho retsy an! Nahita an-dry Ankio iny aho, tena hafaliana tsy ho tratra no nahazo ahy. Tena faly tanteraka mihitsy aho. Mba misy ho resadresahako amin'izao fijalian-tsaiko izao. Eny akia. Tena efa tonga akia izao an. Efa eto izao dia afaka mifampiantso tsika sy roa dia mba milaza vaovao eny rehefa mba misy fotoana dia mifampiantso. Satria za ange akia misy fotoana izay tsy nivoahako ny trano mihitsy. Azon'ity nohon'izany zavatra mahazo anah izany. Tena tsoriko amindry an, na ny sakafo ara tsy nohaniko. Zay e! Hay ve zany ity lazain-dry hoe tena olana be amin'ny fiainan-dry ity e! Tena mampalahelo kosa aloha izany e! Eny e! Misaotra an'Andriamanitra mihitsy aho nahita an-dry e! Eny akia! Rehefa eto dia mifampiantso isika roa, mifampilaza vaovao rehefa mba misy vaovao tokony ho ambara iny dia mba mifampiantso eo isika sy ndry. Misaotra ary mba misaotra ny Tompo mifankahita isika roa. Eny akia. Henjana akia izany a! Tena henjana aloha ilay manan-janaka tokana io koa aloha tena grave be. Noana akia za zany fa aiza ihany ary le olona tsy mbola manatitra an'le izy. Tena noana be ndry sotroy aloha ny jus zany ka. Efa miteny indray fa faly aho nahita an'io fa any an-trano aho tsy misakafo. Box! Eny tompoko. Fa inona no ataon-dry izao? Manasa vilia za dia vao mandany. Zany e. Zavatra ataon'ny sakafo ankizy zany ataon-dry io? Ah, ka. Mbola tsy nahandro ny sakafony aho. Fa tsy taraiky loatra ve dia izany e? Hum, raha vao haingana teo ny papa no sasany. Sao dia lasa taraiky loatra ry zareo fa tonga dia lasa miha be fotsiny ko. Mbola mamita-kena ry reto aho dia avy eo aho maka ny zavaka. Izany. Mbola sakafo aterina amin-drahalahy izany karakarain-dry io? Eny no ka zareo mbola tsy vita. Tsy ka manaraka re mahaiza mandamina fotoana dia amizay tsy mirotoroto otran'io e! Na vitao aloha sakafon-dry zareo dia avy eo ndry afaka manao ny zavatra hafa. Zany chef fa mbola misy zavatra nanahirana kely anah. Ka miezaha mandamina fotoana manaraka e! Dia amizay mba tsy mirotoroto indray hoe be ndry manao anazy dia mba afaka manao zavatra hafa ndry rehefa avy eo. Dia ny mpiasan'ny chantier ve zany no atao priorité? Zay mihitsy, azon'dry tsara ny tiako ambara. Humm, ka inona izany dikan'izany ka? Izany mantsy fa mila matory aloha ry zalahy ireo e, satria be loatra ny asany, dia reraka izy dia mavela maka aina tsara koa. Ah ndray, dia izay izany tsy mba misy fialan-tsasatra? Tsy zaza miari-dritrana amin'ny akory aza manko sa. Eny ary e, ao fa ateriko aloha ny an'zareo dia hikarakara aloha aho manaraka. Izay mihitsy, misaotra amin'ny fiaraha-miasa ary Mbox a. Humm, tsisy fisaorana sefo a. Eo mazotoa ary anao. Misaotra. Liliana! Eny tompoko. Ary aiza daholo ity ny olona amin'ity trano ity? Lasa nivoaka daholo zareo tompoko. Na i madama be aza ve? Eny hoa lasa nivoaka izy. I mamako ange izany resahako anao izany a! Eny hoa. Otra, mahagaga koa izany. Olona tsy nivoaka ny trano nandritry ny firy andro tato iny dia toloran-kanina eo am-pandriana ve dia lasa nandeha nivoaka? Fa iza no niresaka taminy tao? I Miando no niresaka taminy. Efa fantatro hoe Miando no niresaka taminy e! Dia i Madame Karena koa tonga teo hoe hampahery azy. Fa tsy henonao hoe nitelefaonina izy nisy olona niresaka taminy tamin'ny telefaonina? Humm, raha ny hitako aloha dia tsy nisy fa ny tany ambadika tany tsy fantatro. Dia tena misy zavatra mahagaga tena tsy arako mihitsy nama amin'ity trano ity ka. Tena marina e. Ary madame Alisoa sy Miandry mandeha nikofesy nga fantatr'i monsieur? Zavatra efa fantatro akia izany fa ilay zavatra mba tsy fantatro ireny mba tokony tantarainareo rehefa mba tonga aho. Ary fantatr'i monsieur ary ve ny anton'ilay nikofesy e? Anton'ilay nikofesy? Aha, fa nga misy antony manokana moa ireny? Ie, misy. Izay ela be izay ve zareo tsy nandeha nikofesy dia izao vao mandeha mikofesy dia tsy mahalasa saina an'i monsieur? Be dia be akia ny zavatra esahin'ny saiko a! Dia raha zavatra kely tsisy dikany izany, tsy ahoako akory. Aza manao an'izany monsieur fa mety mahaliana anao ihany izany e! Fa hono hoa, amin-dry izany, inona hono ny anton'ilay hoe mandeha mikofesy ary? Nandainga hono Miando. Miando mandainga izany? Tanora iny, tsy efa fomban'ny tanora ve ny mandainga e? Ka mety lainga hafahafa ilay izy ko. Fa nga misy hoe lainga normal, lainga hafahafa. Ka i Madame Alisoa mihitsy ange no nampandainga anazy e. Madame Alisoa, fa ndry ve maninona no i Alisoa koa ve dia andeha hampaniraka ny zanany handainga e? Izay ihany no mahatonga an'i Monsieur tsy maharaka n'inon'inona ny zavatra mitranga ato amin'ity trano ity. Eny e, marina ihany aloha izany ny an'io fa ato an-trano ato koa iny tsisy azo miteny intsony. Matokisa ny mamanao monsieur a! Iny mihitsy ary no tena loza, iny mihitsy no tena tsy itokisako voalohany indrindra ato an-trano ato. Ary inona no mahavariana an'i monsieur? Andana ny asanao atao, hoy izy fa izaho mbola hanao zavatra kely sady hiandry hiandry an-dry zareo eto aho. Eny tompoko. Ahoana amin'izay ity fahitana ilay asa ry Bolida? Somary mafimafy ihany aloha e. Eny e, ny asa ange efa fantatro hoe tsy maintsy hoe mafy foana e. Fa mba mora amin'lahy ihany ve ny manao an'ilay izy? Tsy tsy misy mafy tsy laitran'ny zoto lesy e. Sa iza koa moa nefa moa tsy ho reraka hanao tour de Mada zany? Iza zany? Ah, tsy maninona aho, ça va ka, t'inquiète. Eh, rehefa ny sain'lah fotsiny koa nge vonona dia efa milamina daholo ny zavatra rehetra eto e. Za zao vao saika nanontany an'lah mihitsy hoe manaona fomba, manaona fahitana ny fomba fiasako rehetra rehetra ireny. Le izy aloha raha hoe vao manomboka ialahy dia efa efa tsara be, efa tsara be. Merci lesy Ratoky a! Fa ialahy an, raha ohatra hoe misy hoe hitan'lah hoe tsy mety ny fomba fiasako na hoe manao fahadisoana aho dia aza menatra mihitsy miteny e, tonga dia ahitsio direct fotsiny hoe. Fa inona moa lesy no tokony hampatahotra anah hiteny an'lah e? Indraindray ialahy mety hoe mena-maso fotsiny dia hoe na mety na tsy mety ny ataoko dia ekelina foana fa tsy sahy hiteny ialahy ko. Eny e! Fa za koa nge ity tsy maintsy hoe manitsy an'lah e! Vao tsy miteny an'lah dia za ndray no voatenin'i sefo. Ka zay indrindra mankony. Zay mahatonga anah miteny an'le izy. Fa elah nefa aloha tsy mora tezitra na hoe mora kivy e! Raha izay sedra nosedraiko izay ve lesy a! Zavatra nolalovako hatramin'izay, tokony mahazaka dona tsara, tsy zavatra ohatr'izany mihitsy no tokony hoe hampatoucher anah. Fa inona daholo izany zavatra efa nosedrainao izany? Mbola ho tantaraiko an'lah lesy izany fa aleo miandry fotoana manaraka a! Ny an'le ty koa lesy dia dia manaraka izany foana le. Lesy ange ho tantaraiko an'lah e, fa aleo tsy izao aloha. Fa inona fotsiny izany mampinamana rehefa anafin-javatra ohatr'izany? Tala, lesy ange tsy hoe tsy hoe afeniko e, tsy hoe zany tsy te tantara an'lah lesy fa mbola tsy fotoanan'izany lesy izao. Ndao ndray ary ka. Fa mba aiza foana ary ny sakafo mbola tsy tonga foana, mbokotra hatramin'izao le. Mety mbola misasa lesy izy zay e. Zay indray le zavatra mampiaresaka mampiady an'i Lisa an. Za nge lty n'inon'inona ataoko dia ny sipa iny mivoatra izany foana e. Tairo lty mba andramo kely lty mba manao resaka tsy mandrabiraby anazy ohatr'izany. Tena sérieux raha toky fa za tsy hanandrana an'iny izany e. Dia aza manao an'izany lesy e. Dia ty koa mbola tsy manandrana koa dia efa miteny hoe mamy na mangidy. Sérieux raha toky raha mba hanandrana an'iny izany e. Fa tsy mbox ange le hoe andramana e. Loza. Ary tsy mifandray mihitsy izany resakitsika sy ialahy izany e. Eo, resaka tsy hay intsony na resaka olona sady efa mosary no noana no tra resaka miasa. Mety izy roa mitambatra angambany. ô! Mialà raha toko fa tonga. Eny. Rehefa feo mifady hanina ange izay androany e. Aza matahotra fa mbola azonareo izay tadiavinareo. Zay indray lisa an. Ka io namanao io ihany io tsy mahafehy vava io. Endraso ho faty izay vao fehinareo ny vavako. Jereo izany iziko, misasasasa ohatran'ny paompy vaky. Zany ve tsy ndanindany zao andro efa main-tany be zao ndray koa. Leo be ary Toky ah! Mahita valiana foana ity namanao ity. Zao zany atao hoe ramanagavaly ny fanantsoana anazy manomboka zao. Zany mihitsy. Aa! Aza atao an'izany fa ohatran'ny efa antitra be kosa izany, aleo bolida ihany. Fa mba ok izay amin'izay koa rangahy ity fifamalianareo lava ity ka. Dia hitanao tsara angamba ry Toky fa io namanao io mihitsy no tena misy toetra. Ekeko angaha misy toetra e! Fa raha tsy nanao vavavava ohatr'ireny tamiko ianao tsy mivoaka mihitsy ny toetrako. Aa! Inona ange ny lokon-dry Hopo? Marina mihitsy izany. Eto efa resaka tsisy lohany sy vodiny fa lozana mifanasa vangy fotsiny fa tsy hanina no hanina. Aza be fanontaniana ry Toky a! Sokafy dia hoano any. Jereo anie izany izy e! Raha mba hanao valinteny mibiraingina anefa rehefa atao tsy mahatanty akory ny rehefa avy eo. Ka tsy inona nareo zany raha ratsy ny laoka ao. Angaha milay be izy ato? Fa tsisy laoka mba hoe mampazoto homana mihitsy ve zany fa dia zao foana foana kosany e! Fa nareo ve mandeha any an-tsena any e? Mora kely aminareo ilay miteny. Zay nge tsy miteny hoe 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 tsy mahavita e! Fa quand même kosa dia zao zao ve ny zavatra ataonareo? Ventin-kena iray ve? Rehefa tsy hihinana dia mipetraha. Andray kosa ry Mboky. Efa mba ela ihany nge ny nisako tato ry Mboky tsy efa haiko daholo ny fomba fiasanareo ato e. Ka inona no tianao tenenina amin'izany? Manome vola anao ny boss a, dia ianao mividy an'iny, ianao mahita an'izay tokony vidiana ho an'ny mpiasa rehetra rehetra ato. Zany ve lty? Dia nefa dia mbola zao ny zavatra mipoitra. Zao. Eny e, hohaniko eny aloha ty fa za koa refona be zany sady valaka ny asa. Ka tsy nareo marina mandeha any an-tsena any dia tsy hainareo hoe ohatry ny ahoana le mitady laoka. Zay nge tsy miteny hoe tsy mahavita e, fa mba farangaroa le izy fa quand même zao foana ve lasa mankaleo be monotone be loatra any. Tena marina ny lehilahy ry Bolly. Aleo fa manaraka mijery tsara dia hitako eo e. Sa zao e, teneninay fotsiny ze laoka tianay an, de ndry no mahita anle fahefa-mividy any hoe mety ve sa tsy mety. Aleo ary fa zay no ataontsika amin'ny manaraka e. Marina mihitsy zany. Aleo zay. Hum. Ty aloha hohaniko foana ihany aloha fa hohanina amin'ny alemem-panahy. Raha manaraka fotsiny mba manantena hoe zavatra mba milailay amin'izay fotsiny no kaly miainga eo. Na rano ary ve tsisy? Tsisy. Hay, tonga madama? Ie, tonga aty za. Mba miramira madama izany an! Hafa ihany anie re tsy le hoe mivoaka ny trano e! Madama ihany tsy mety mivoaka foana io ka. Eh, mafy ange akia izay nanjo anah teo izay e! Eny e, marina aloha izay e, rehefa tena tsisy moraly iny tena tsisy zavatra tiana atao mihitsy. Efa tonga daholo ny olona, izaho koa efa tonga ao ary I tsy mitady ve? I monsieur rehefa tonga ao ary tena nitady anao mihitsy izy vao tonga teo. Tadiavany ako. Gaga be izy raha nolazaiko hoe lasa nivoaka ianao. Hum! Fa tadiavin'ilay kely iny hijanona ato an-trano ato foana ve za e? Tsy nampoiziny hoe lasa nivoaka ianao ka. Mba misy fotoanany re tsy indraindray mba hoe mba mivoaka dia misy fotoanany ihany koa mba mijanona ato an-trano. Ka tena efa tatahotra taminao mihitsy nge zay teo ry madama e! Sady tsy mety misakafo no tsy mety mivoaka ny trano. Efa lasa akia zany ry Liliane a! Zao aho zao efa tena milamina be mihitsy. Fa tena nisy vaovao tsara nga tany no tena niova be ianao avy any? Humm, tsy nampoiziko aloha hoe zavatra tena nendrasako an, dia hoe mba vaovao tsara momba ilay zafikeliko. Raha izany no tonga tena vao mainka aho tena faly be mihitsy. Fa angaha mbola tsy hisy vaovao foana momba azy? Za anefa tena nieritreritra mihitsy hoe izay vaovao izay no mampamiratra an'i madama io. Humm, tena mbola maizina mihitsy raha ny momba an'izany. Fa saingy Andriamanitra kosa nahay nampifalifaly ny foko e, nanao zavatra nahafalifaly ny foko androany. Mba tantarao madama mba hiarahantsika mifaly e! Tena nahatsiaro irery mihitsy ange akia za hatramin'ny nahalasanany anay izay e! Izay ange madama teto foana e! Tsy mba tsy niresaka taminay mihitsy ianao. Ka tsy noheveriko ange akia hoe tsapanareo ny alaheloko dia aleoko tsy niresahana. I Koto koa moa ny olana mianjady aminy rehefa be da be. Nefa ve izy te hiresaka taminao e? Fa eny e, ka na te hiresaka amiko ary izy. Aa, za kosa aloha tsy afaka na tsy afaka mihitsy ny hoe hanampy trotraka ny olana efa mianjady aminy e. Sady raha izay paozy mitady anao izay a, tena mety misy zavatra tena ilainy anao mafy. Inona moa no ilany anay e? Izay indray aloha madama no tsy fantatro a! Mety zavatra momba ny anay angamba no inona ka? Angamba! Fa hozy izy hoe tsisy zavatra milamina mihitsy hono ato amin'ity trano ity. Hum! Aiza moa no ahafantarana izay zavatra miseho ato amin'ity tranoko? Hisy zavatra tsy ambany fitiavana an'i Alisoa. Ah! Izay re tsy Andeha ho any amin'ny chambre-ko aloha aho an! Fa rehefa mba vita ny sakafo dia mba atero any ny ahy. Any a! Eny tompoko ô! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angamba e Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aho za no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba hemotra baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.